Dia faly manolotra ny fiarahabana tompolahy sy tompokovavy noho ny fisian'ny andian-drahona vaventy izay hitantsika amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy andrefan'i Madagasikara dia mbola hitoetra hatrany izany mandritra ny roa andro ho avy ary ho be dia be ny rotsak'orana amin'izany faritra izany ka iangaviana mba hitandrina ny mponina amin'ireto faritra sy distrika manaraka ireto ny amin'ny mety ho fiakaran'ny rano ny mponina rehetra amin'ny faritra Analanjirofo Ny distrikan'i Port Bergé, Antsohihy, Analalava, Mahajanga, Mitsinjo, Befandriana Avaratra, Bealanana, Ambanja, Toamasina, Brickaville ary ny distrikan'i Vatomandry. Araka izany ary dia toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 31 ny volana martsa 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hanorana malefaka any Antalaha sy ny faritanin'i Toamasina iray manontolo ary mipakatra aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any Anosibe Sambirano ary ny faritanin'i Mahajanga teo aloha iny. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny faritra Sava sy ny faritanin'i Toliary no hifandimby ny rahona sy masoandro. Tsy dia nisy fihetsehany firy ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina. Aty amin'ny faritry ny afovoantany izao dia manodidina ny 15 hatramin'ny 18 degre no voatombatombana. Ny any amin'ny faritry ny morontsiraka kosa dia mihoatra ny 23 degre celsius avokoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray no ho aroso anao izao araka ny tarehimarika hitantsika amin'ny sary dia any amin'ny faritanin'i Toliara any no ambony indrindra 34 degré celsius. Ny amin'ny faritra sisa any amorontsiraka kosa dia manodidina ny 29 hatramin'ny 33 degré. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara ianao dia omenay fafapo hatrany ho amin'ny rahampitso hibaliaka be avokoa ny masoandro afa-tsy ny faritr'i Maurice sy Seychelles ary Comores sy Bangkok no hanorana malefaka ary mety ho arahin-kotroka indraindray izany amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.